Nifampiarahaba no nifahatratrarana ny taona vaovao ny MAPAR eo Naivon'ny Boriborintany fahadimy sy ny fikambanana FAFI 5 omaly alahady teo ambany fiahian'i andriamatoa Naivo Raholdina mivady moa izao lanonana izao. Ny filohan'ny tetezamita andriny rina rajoelina no anarana tolotry ny MAPAR Boriborintany fahadimy ho premnistra araky ny fanambarana nataon'ny filohany andriamatoa Naivo Raholdina omaly teto Nantsana. Izy ary ny fanazavany no afaka hiaraka nanatanteraka ny tetikasa sy asa fampandrosoana kasainy jesolombavam-bahoaka voafito vonjimaika ao atoerana ity tanterahana. Mahafahana manatanteraka ny tetam-bahoaka, mahafahana manatanteraka ny fandarana antsatsika retraretrireny a miantso aho amin'ny filohan'ny tetezamita mba hihotsaka premisa tompona tompovady satria mafara ny maroanisa ao amin'ny antenindrekam-pirenena. Amin'ny fokatra vonjimaika dia efa telo amin'ny dimampolo zao MAPAR. Tiko miangavy amin'ny filohan'ny rahateoina amin'ny fampiarahantsika zao mba hoatolotra ny premisa atsika ny satria izy afaka nanatanteraka an'izany. Fany mpompivavahana sy koranam-pifaliana ary nofokena mitabiavanana no nentin'ireo mpikambana sy delege MAPAR eo anivon'ny Boriborintany fahadimy sy ny FAFI 5 misy hatrany amin'ny efajato Nifampiarahaba no nifahatrarana taom-baovao 2024 omaly teto amin'ny trano fitaratra Nantsana. Ny mpampandihavan'ny polisim-pirenena no nanafana fotoana. Nofaranina tamin'ny fanapahana koba dimy sy fanapoahana champagne ary fizarana maro-patsiarovana ny lanonana omaly.